Bijouterie Santia mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi am'le nettoie vaovao. Nettoie ny ty vera. Why to lasa misy volofotsy akindry? Le tsy inona izany ataoko amin'io? Zaki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Talia ilay serviette tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JD. Sanifère, le meilleur. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Araka izany dia hijery ny vaovaon'ny fiainam-pirenena aloha isika satria tsy mbola namoaka daty hanaovana fifidianana ny vaomieram-pirenena misahana ny fifidianana. Nambarany papakateny teo anivony seny raha toka manao fakakevitra amin'izy ireo ny gouvernement vao hiverina ivoriny seny ary aorin'izay vao androso daty sosikevitra indray nomariny papakateny hatrany fa mila ajainany 90 andro iatsona ny mpifidy naoviana daty apetraka raha ny fandiniana dia tsy ho voatana araka izany ilay daty ny 20 oktobra. Fa mikasika ny tetiandro hatrany eo sehatra ny fampianarana indray namoaka ny tetiandro amin'ny taom-pianarana 2024 sy 2024 ny foibeparitry ny fiadidin'ny Repoblika misahana ny raharaha politika. Voalaza ao anatin'izany fa nomboka ny volana oktobra izao ny taom-pianarana manaraka eo raha ny vaovao izay ho tanteriny Rinandre Malala sy misy razafinjatovo amintsika. Tsy ho ampiarina ny tetiandro voalaza ao anatin'ny PSE raha ny fanambaran'ny foibeparitry ny fiadidinan'ny Repoblika misahana ny raharaha politika. Izara telo tahaka ny hatramin'izay ny taona ny 3 volana voalohany dia nomboka ny volana oktobra 2024 ary farana ny 20 desambra 2024. Isy fiatoana roa miataona ao anatin'io tapany voalohany io, fialan-tsasatry ny Toussaint ny 1 novambra ary fialan-tsasatry ny Noely sy taom-baovao ny 20 desambra hatramin'ny 5 janoary 2024. Ny 9 janoary no hanomboka ny 3 volana faharoa ary farana ny 10 aprily 2024. Tahaka ny 3 volana voalohany dia roa ny fialan-tsasatra. Misy ny fety-tsekoly ny 9 hatramin'ny 20 febroary ary ny fialan-tsasatry ny Paka ny 9 hatramin'ny 17 aprily 2024. Ny 3 volana farany kosa dia hanomboka ny 20 aprily hatramin'ny 17 jona. Isy ny fiatoana noho ny fetin'ny asa ny voalohan'ny volana May, andron'ny fiakarana ny 20 May, alatsinain'ny Pentecote ny voalohan'ny volana Jona ary ny hanomboka ny 30 jona ny fialan-tsasatra lehibe. Tapitra araka izany ny adihevitra momba ny tetiandro teo aloha sy ny tetiandro nentin'ny teti-pivoarana ho an'ny fanabeazana hianatra hatrany ny mpianatra mandritra ny fotoam-pahavaratra. Fa herinandro katroka izao no nikarohana any Alana Catland ilay teratany Britanika 20 taona nitsambikina fiteny ambony fiaramanidina nitondra azy avy tao anjahanjavy. Tamin'ny alakamisy tokoa no nitondrana ny vaovao teto amin'ny Le JD ny mikasika ity tranga ity maro ny fanontaniana tsy mbola voavaly ny toerana misy ny antony tsambikina ny avy teny ambony fiaramanidina ny fahasalaman'ny sainy mitohy moa hatramin'izao ny fikarohana ho arantsika avy hatramin'ny fanadihadiana nataony territoire sy anjarakotonoray. Tany amin'ny arivo metatra mahery-tany hoany no nitsambikina ny Alana Catland avy tao amin'ny fiaramanidina kely Cessna 682 ny distrika ny Analalava ny reniran'ny Mahajamba atao Mahadrodroka no anisan'ny faritra ny ompanan'ny fikarohana. Herinandro zao tsy mbola hita i Alana Catland. Fanontaniana tsy mbola voavaly ihany koa ny antony nampitsambikina ilay mpianatra vao 20 taona monja. Hita amin'izao sary famerenana natao niaraka tamin'ireo mpanao famotorana izao fa niezaka nitazona sy nanakana ny Alana tsy hitsambikina ireo tao anaty fiaramanidina dia ny mpanamory Tahina Rantoanina sy ilay vehivavy 20 taona niaraka taminy Ruth Johnson
tsy nisy 10 minitra ny aingana akory ilay fiaramanidina no namahy ny fekibo aroloza ny tenany nanokatra ilay varavara-nankavanana izay manoloana azy ary nikasany hitsambikina avy hatrany hoy ny fanazavana. Niezaka nanakana sy nitazona ilay tovovavy ireo tao anaty fiaramanidina saingy tsy afaka namela ny roplanina amin'izao ilay mpanamory no tsy nahafehan'ny Alana Catland Ruth Johnson izay teo akaikiny. Tsy voasakana ny tenany ka vototra ary nitsambikina hoy hatrany ny fanazavana. Mandidina ny 360 metatra teo eo ny ahavo tamin'ny fotoana io ary kely ny fanantenana ahitana azy velona hoy ireo mpikaroka. Eo ny ahavo ny fianjerany miampy ny fisian'ireo bibidia tahaka ny fosa izay mameno ny faritra. Tojo korontantsaina kosa ilay mpianatry ny université ny Cambridge raha nitatitra ireo mpanao famitorana. Tsy voafaritra ny Anton nampisafoka azy tao anaty fiaramanidina. Naneo ny alahelo ny fianakaviany Alana Catland nanambara fa mahiratsaina naleo tena ary nankafizin'ireo nahafantatra azy ny zanakay. Naneo firaisan-kina sy fitiavana tamin'ireo nifanerasera tamin'ny hatrany izy. Malahelo zahay fa tsy hiveriny intsony izy. Fikarohana siantifika tsy miankina tamin'ny toe-pianarana no notanterahany Alana Catland taty Madagasikara noho izao nanapitra ny ainy izao. Mitohy ny fikarohana azy manantena hatrany ny fianakaviany. Isento ao anatin'ny dokam-barotra isika hiveriny eto afaka fotoana fohy. Mitoy ny logité ary vaovao sosialy no hoanoisantsika izany indray tsisy farasaziana saingy hajanon'ny polisy izay posy sy sarety tsy manaja ny ora tokony hivezivezeny. Ratsahivina voafetra amin'ny 10 maraina hatramin'ny 12 atoandro sy amin'ny 2 ora hatramin'ny 4 tolakandro ny fotoana ahafahan'izy ireo mandeha eto andrenivohitra. Tanjona ny irindrany fifamoivoizana sy ampanarandalana ny mpampiasa lalana. Misy ihany koa noho izany ny fanarahamaso ireo moto ka tao anatin'ny 4 ora nanaovana ny fisavana mahery ny 300 ny moto tratra fa tsy manana aroloha. Hoaratsika ny fanadihadiana. Nijery fotony ny antony mampitoana ny fifamoivoizana eto Antananarivo ny minisitry ny filaminam-bahoaka 3 volana lasa izay. Toerana 3 no notsidiana ny teny Anosy, Analakely ary Antanimena ka tsikaritra fa miteraka fitohanana ny fisian'ny posy sy sarety mivezivezy amin'ny fotoana tsy voafetra. Noho izany, nisy nijiniky ny polisy-pirenena miaraka amin'ny tompon'ny posy sy sarety nanamafisana tamin'izy ireo ny ora ahafahany mandeha manomboka amin'ny 10 ora maraina hatramin'ny 12 ora atoandro sy amin'ny 2 hatramin'ny 4 ora tolakandro. Ary mbola ny polisy atreto aloha no sama indraikitr'a misakana an'ireny posy mivezivezy amin'ny ora tsy tokony mivezivezeny ireny. Na dia misy ary ilay fitenenana hoe tsy afaka manao ny contravention aloha polisy marina izany. Fa atreto tazomina ilay posy mba tsy hivezivezy tonga ny ora ahafahany mandeha dia alefan'ny polisy ilay posy. Tsisy fanasaziana fa ajanona izy mba ahafahana manaja n'ilay ora napetraky ny lalàna. Ao anatin'ny ezaky ny polisy-pirenena ihany koa amin'izao ny fanaraha-maso ny moto tsy manara-dalàna eto andrenivohitra. Misana manokana ny fanentanana amin'izany avy amin'ny brigady misana ny lozam-pifamoivoizana. Tao anatin'ny adiny 4 nanaovana fisavana mahery ny 300 ny moto tsy nahitana aroloha, 70 ny moto tsy misy assurance ary 5 tsy manana permis. Tao anatin'ny 2 semaines zay dia hitanay fa niongatra ny accident teto Antananarivohitra. Fantatra izay statistique ny accident zay dia 90% ny nanao accident dia tsy en règle papier. Fa ho an'ny mampiasa 2 euros na hoe mitakina moto normalement nanana papier koa sy assurance dia ampiasa casque. Tanjona ny ampanara-dalàna ny mpampiasa lalana ka hifindrafindra toerana anao fisavana sy fanaraha-maso ny polisy-pirenena. Miantso ny rehetra nefa izy ireo mba hanaraka ny torohevitra omeny mandritra ny fitoandro anaovan'ny polisy-pirenena fanentanana ho fampandehanana ny fifamoivoizana eto andrenivohitra. Isoroana ny loza amin'ny famoivoizana indrindra no hanatanterahana fiantohana eny anivon'ireny trano fiantohana ireny. Misedra olana nefa ny iray amin'izy ireo dia ny assurance mama satria taoriany ny fanambarana nataon'ireo mpitatitra tamin'ny alatsinainy teo dia namerina ny antso indray izy ireo androany.
Maro izy ireo ny pirofo fa misy ny tsy mazava ao amin'ny trano fiantohana miandraikitra azy ireo. Ny trano fiantohana izay namaly ireo tsy fahatomombanana rehetra voalazan'ireo mpitatitra ireo. Nanamafy izy ireo fa nandeha araky ny lalàna misy ny fanatotosana ny fifidianana ny filan-kevim-pitondrana tamin'ny volana oktobra lasa teo. Fenoaja Ariana Sianja Rakotonoraina mitondra ny vaovao. Miankampy ireo mpitatitra eto andrenivohitra noho ny zava-miseho eritreretin'izy ireo eo amin'ny trano fiantohana mama. Araka ny fanambarana voalohany tamin'ny alatsinainy teo dia tsy eken'izy ireo raha ny fanazavana ny fifidianana antsokosoko ireo mpikambana ao amin'ny filan-kevim-pitondrana ao amin'ny trano fiantohana. Mitaraina ireo mpitatitra fa tsy tokony any an-tany lavitra no atao ny fifidianana kanefa eto andrenivohitra no misy ny foibe. Eo ihany koa ny fifidianana olona tsy mahafehy fepetra andrafitra ny filan-kevim-pitondrana raha ny fanazavana nomen'izy ireo hatrany. Tsisy mpitatitra afa-tsy anankiray irery ireo mpikambana ao amin'ny assurance mamany ao amin'ny filan-kevim-pitantanana raha toka izy rehetra no tokony mpitatitra. Dikan'izany zany nisy fanitsakitsahana ny sata mpikambanana tao anatin'ny fanatanterahana ny fifidianana. Ny fifidianana izay no tanterahana tany Anosy Belleville. Nefa fantatritsika tsara fa eto Antananarivo avokoa no misy ny foibe ireo coopérative mpitaterana maninona natao any Anosy Belleville ary lavitra be any Andakirany nanatanterahana le fifidianana. Hitanay tao anatin'ireo pirofo ihany koa zany ary vokatra ny fanadihadiana izay natao fa ireo mpikambana ao amin'ny assurance mama amin'izao fotoana izao ireo anatin'ny filan-kevim-pitantanana dia misy roy mpihavanana amin'ireo mpitantana hafa ohatra hoe ny DG dia tsy iza fa vady ny PCA teo aloha ihany. Tao aorian'ity fanambarana ity tsy mahatoky ny trano fiantohana hatrany ireo mpitatitra voakasika angatahan'izy ireo ny lisitr' ireo olona tonga ny fidy d'Anosy Belleville. No mafisy ny reto mpitatitra sy mpikambana amina coopérative reto hatrany tsy fakana ny hevitra izy ireo tamin'ny fanaovana ny fifidianana. Maro amin'izy ireo no tsy mahalala akory ny zava-nisy namaly ny fanambarana ny avy eo amin'ny mama manoloana izany. Dia hoy izay hoe tsy voatery araky ny lalàna tsy voatery ny mama ampahafantatra ny coopérative rehetra eto Madagasikara rehefa anao feonambe fa kosa ny procédure officielle administrative izay any tsy maintsy narahanay dia ny filazana ara-gazety zany araky ny affichage teo zay na efa tarihy amin'ny ministère tany amin'ny sify zany naodofo ary efa nekeny ara-dalàna zany zavatra any dia zay nazahoanay nanao ny feonambe t'Anosy Belleville fa ny coopérative zany dia takampikambana rehetra ao anatin'ny mama zany coopérative zany misy mpitatitra entanao tsisy coopérative misy mpiasa ao antena tsisy coopérative ara-dalàna ny fifidianana zay natao tany nanaraka ny andiny sy ny tokony zay araky ny zavatra voalaza tao anatin'ny fitsipika toy izay hoe ara-dalàna. Ny andro valiny mahafapo avy amin'ireo voakasika ny raharaha ireo mpitatitra ankoatra izay fangatahana ataon'izy ireo ny anatsarana ny kalitaon'ny tolotra ao amin'ny trano fiantohana. Tsara ny manamarina fa tsy tamin'ny volana Desambra ny feonambe farany nataony avy eo amin'ny trano fiantohana fa tamin'ny volana Oktobra 2024 tany Anosy Belleville. Fanatanjahantena kosa taorian'ny CAN farany teo dia mpilalao-ny bary any Madagasikara maromaro no nahita fifanarahana vaovao. Mazava ho azy fa ho amin'ny tsaratsara kokoa sy ho amin'ny ambonimbony sokajy kokoa izany nisy mihitsy aza ireo nifindra firenena ila ravinahitra ary mitatitra izany amintsika Iandra Laina Andriamasy misy Arazafinjatovo. Ny tera-bokatsoa amin'ny ankamaroan'ireo mpilalao-ny bary Madagasikara ny dingana vitan'izy ireo nandriny CAN farany teo. Isan'izany ny fifindrana club. Fantatra izao fa navita fanarana tamin'ny klubany Alcor SC any Qatar Ibrahim Amada ilay rekiraka foany bare. Tondrotsy omaly ny fanaovatsiny ho an'ny lalaovan'ny Amada ao anatin'ny roa taona azo avozina ao amin'ny Alcor SC. Raha tsy evina dia tany amin'ny klubany MC Alger any Algérie Amada izao nifindra ho an'ny Qatar izao. Efa niloto amin'ny JS Kabylie, AS-Club, USM El Harrach ary SCTIF izay samy kluba algérienne avokoa i Amada. Isan'ny findra kluba ihany koa lavodilarina malagasy Jérémy Morel nomboka amin'ity toapilaovana ity dia ilalao amin'ny Stade Rennais rehefa niala avy tao amin'ny Olympique Lyonnais. Tsy evina ihany koa fa nahazo fanarana ilalao amin'ny FC Villefranche i Dimitri Calouin izay mpilalao ny Le Herbier teo aloha. Navita fanarana vao ihany koa i Thomas Fontaine izay vodilaran'ny Stade de Reims teo aloha ka nifindra ho any amin'ny FC Lorient nanomboka tamin'ity herinandro ity. Setra fanatanjahantena hatrany isan'ny nanao podro ny fandresena azon'ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny taranja basketball.
nandritra ny lalao-nosy tany amin'ny nosy morisy moa izany raha tsy ahivona lavon'ny Madagasikara tamin'ny isa 20 mayotte teo amin'ny sokajy lehilahy lavintsika tamin'ny isa 37 no 7 kosa ry zareo réunionnais teo amin'ny sokajy vehivavy androany tolakandro tonga nitondra teny fisaorana ho an'ny ministry ny filaminam-bahoaka izy ireo amin'ny maharaika ny taranja basketball tamin'ny lalaon'ny nosy. Fa lafam-baovao hafa kosa indray ny moanareo isyatsika izay mankafy mofo akondro sy mofo sakay no avozina mantsy ny toeram-pivarotany Selesy ilay mpivarotra malaza eny Ambohijatovo ambony. Efa 20 taona teo eo izy no nanao io azy io ary trano azy no nivarotany hatramin'izay iverina ampiroborobo ny asa fiveloman'ny Selesy ny fanatsarana ny toeram-pivarotany notokanana androany izany ka isan'ireo tokana natrika izany teny toerana ihany koa Pierdina Razafandra manana siansa rakotsinorainy. Taratasy amin'ny peta-drindrina tomiany ihany nefa misy avatra tiana ampitaina toy ireto santiona ny vitsivitsy ireto no isan'ny nampalaza ny Selesy sy ny mofo akondro beany. Ireto avy ny tombontsoa azo avy amin'ny mofo akondro be any Selesy: lipida, glucide, protide. Raha 2 alina mitambatra ny volanao dia milazay iray andro mialoha Selesy ihany. Yorasiny andro volana sy ny taona dia misosa Ity toeram-pivarotany Selesy ity teo aloha no nantsoiny hoe fiaran'ny fanekena noho izany miendrika fiara. Niova endrika tanteraka nefa ny toerana amin'izao fotoana izao satria nosoloana vy ny hazo ary nolokoana mba hisintona ireo mpandalo. Mpivarotra mofo akondro sy mofo sakay no tena nahafantarana ny Selesy eto Ambohijatovo ambony. Taorian'ny fampahafantarana azy teo amin'ny zanam-pandahatra na portrait teto amin'ny Jumina nefa dia niparitaka ny tantaram-piainany. Nahita izany ny vondrona Catch and Go ka nanao hetsika fanangonam-bola anampiana ny Selesy. Ny tanjonay dia anao référencement na fivarotana eto Antananarivo aloha fanombohana zany izay ny tanjonay voalohany fa rehefa nandefa olona zay zany hijery ilay fivarotana dia gaga be zao hoe to efa ratsiratsy le trano nefa na variana zany dia ny olona mazoto mividy mofo akondro foana na dia efa ratsy be ara le trano zany hoe tsy le trano loatra zany jeren'le olona fa le kalitao an'le mofo akondro nataony Selesy. Na izany aza nanamafy hatreto i Selesy fa mijanona amin'ny vidiny teo aloha ihany ny entana amidiny. Tsy miova ihany koa ny ora fiasany. Misy ireo mofo akondro amin'ny vidiny 500, 200 ariary, raha toa ka 10 ariary ho an'ny VIP izany hoe ireo izay maniry ny tsy lahatra. Vao manomboka mihitsy n'izao io dia mbola tsy fantatra ny fiantraikany any amin'ny prix any aloha fa raha ohatra hoe tena mitraika mafy io dia mety misy gold indray potra satria VIP ny farany teo dia mety misy gold mofo akondro indray zany. Za zany mezaka ny ezaka kely raha fahitako anazy mety aka-panampy amin'izay fa mety tsy hoaraka tsony le zavatra dia mety efa hisy mpanampy amin'izay zany hoe mpandraraha momba amin'ny poaro sy ny kotomila sy ny aniny ireo mpampaka akondro ohatra zany dia mba tonga dia miditra loloha amin'izay fa zay matara-biana foana mandeha metsena. Notokanana androany ity toeram-pivarotany Selesy eto Ambohijatovo ambony ity maniry ny mbola hivoarany toeram-pivarotana trano izy mba ahafahany mandray olona bebe kokoa. Raha ianao azo tomana raha toka hatratra mpisakafony ianao fomba iray mazara ihany koa ny mpoka sigara rehefa aoriana izay sakafo izay tsy dia tsara nefa ny sigara efa hiara-malala avokoa izany mitohy hatrany ny ady amin'ny foana sigara sy ny fihinanana baraky ho antsika malagasy. Isan'ny efa miamahazo vahana ny fampiasana ireo sigara elektronika eo ihany koa ny tsy fanajana sy ny tsy fanarana ireo lalàna velona atao anatin'ny fanadihadiana izay nataony Andrelaina Andriamasy sy Dolphe Rakotonena no manazava misimisy kokoa mahakasika izany. Anaty Afrika amin'ny ady amin'ny fifoana sigara sy fihinanana paraky Madagasikara. Mahery kely ny 12 isan-jato ireo ankizy mpianatra no foka sigara ny taona 2024. Ny ena ho 7 isan-jato mahery kely izany 10 taona taty aoriana. Ny dika izany fanaomby ireo paikady sy hetsika maro nataon'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajana izay nitarihan'ny ofisy nasionaly ho an'ny ady amin'ny fifoana sigara sy fihinanana paraky na ofinalat. Etsy ankilany dia efa miamahazo vahana eto amintsika ihany koa ny fifoanareo sigara elektronika irony. Mandraramafy ny fifoana azy ireny nefa ny Italiana ofinalat. Mampitandrina zany zay amin'ny satria ianao ne tsy mahalala ny degré inny misy any hoe
ahena nicotine le anina nicotine fa tsy fantatrao zany fa anatin'ireny ary a mety 15 fois plus ny nicotine sy ny pozina anatin'ireny tsy mila mifoka reny efa inona moa filaza efa teknôlôjia efa avo leta be reny a tsy tokony fokan'ireny io zany fa tsy voarefinao ianao ne tsy nanamboatra an'iny fa zareo foana mahalala hoe zao nicotine dia tsy maintsy mifokany ianao tsy maintsy mampandeha ny vidin'ireny ianao nefa lafa rehefa tamana amin'iny koa zany nefa ohatrinona ny vidiny iny fa tsy eto dia mandrara fa tsy ilaina mihitsy mifoka an'ireny amin'ny elektrônika ireny tsy ilaina mihitsy zany mifoka raha hoe misy sigarana ohatr'izany fa vao maika nicotine 15 fois plus ao anatiny mazao azy fa tsy isan'ny hetsika ataony ofinalata sy roperadi aminy amin'ny ady amin'ny fifohana sigara sy finanana paraky ny famporisiana olona hifoka sigara elektrônika efa nahavita dingana lehibe izy ireo fa mbola maro kosa no izany hofitaina be dia hoe zany a ny tsiko atya voahaja tsara ihany ny toerana na amin'ny hôtely zany a na amin'ny na dia misy ihany ary a ireo minima ny manao mandika lalàna hoe tsy azo foa tsika mbola mahita fa any amin'ireny taxi broseny eny mbola misy mifokana ny chauffeur mihitsy ary zany zavatra zany tsy azo atao ka eo indrindra zao mahatonga ministère fahasalamana hoe andaotsika anao plan stratégie nationale de lutte tabac izany hoe tafiditra ao anatin'ny plan io zany reny arrêté natao reny zany a na hoe tsy azo foana eto fa voasazy zao misy fotoana le olona na le hoe arrêté hoe tsy azo atao mivarotra sigara amin'ny ankizy tsy ampitaona reny zany a eritreretin'olona hoe tsy manana mialatsina fiteny tsy manana force exécutoire ka ho atao anamboatra loatsika lalàna mihitsy a momba ny ady amin'ny foana sigara sy finanana paraky izay atsangana eto Madagasikara io lalàna io dingana tsy maintsy atao ny famoronana lalàna ifehy ny ady amin'ny foana sigara sy finanana paraky tanjony atambogatsoa amin'ny fampiasana ireo vola fanampiny ary indrindrindra ny ampianana isa ireo mpifoka sigara sy hitazonana ireo efa niala tsy hiverin-dalana ary nalaviran'ny fakapana ondro tsy mbola tafaroboka iveranantsika ny vaovao sosialy hatrany a isy ny tohana ho an'ireo vehivavy mpampanofa tena mba hahafahany miravitra amin'ny fiainana noho ny tsy fananana asa sy ny fantrana no manosika ny ankamaroan'ny vehivavy ho lasa mpampanofa fafinaretana mahery ny 3 alina isan'izy ireo raha ny eto Antananarivo renivohitra manokana ankoatra ny fiahiana arak'asa izay nefa misy ihany koa ny fanentanana azy ireo hanao fitiliana an-tsitrapo ho fiarovana azy ireo amin'ny arety mifindra samihafa nanao ny fanadihadiana momizay ary androany miaro soratra ravaka azy daolo farakotony aina mananika ny 5:03 alina ny vehivavy mampanofa fafinaretana na professionnel du sexe eto Antananarivo renivohitra tsy voatery ho rendrarendra fa noho ny fahasahiranana no manosika ny ankamaroan'izy ireo hanao izany misy no misara-panambadiana ao ihany koa no be voka tsy manambady ka lasa roboka anaty fampanofana tena ary lasibatry ny fanilikilian'ny fiarahamonina io moa zany a asa mora sy aingana izareo tsy manana diplôma ahafahany mandeha miasa amina orinasa dia voatery izy a tsy maintsy manao an'izay fomba rehetra avelomany na ny zanak'izy ireo ary zany dia manahirana tokoa fa rehefa any am-pianarana dia tenenina zanaka mpivarotena le fanenjena sy fanalihana anazy zany a tokony a ho tsadidiny sy ho tsarovany olona tsara rehefa manana zoatra ny olona rehetra izy ireny voasokajy ho isan'ny olona marefo noho izany ny vehivavy mpampanofa fafinaretana ho fiahiana azy ireny indrindra no antom-pisian'ny tetikasa manampy azy ireo hiavitra amin'ny fiainana ka isy ny tantsoroka arahana fiofanana sy fanentanana omeny lanja manokana ihany koa ny lafin'ny fahasalamana vokatry ny fiara-miasa amin'ireo tompom-pitsaboana eto an-drenivohitra fiarovana VIH eo ihany koa ny tsy mikaretina maro samihafa aporisihana izy ireo anao an'izay fitiliana an-tsitrapo izay mba hiarovana amin'ny aretina maro samihafa eo amin'ilay lafiny ara-pananahana mamatsy volany tetikasa ny PNUD misana ny fanatanterahana izany kosa ny CDA izay miara-miasa amin'ireo fikambanana misehatra amin'ny fandraisana an-tanana ny vehivavy mpampanofa fafinaretana fa amin'ny alahady zao kosa ary no hanomezan'ny TDL fotoana ireo mpankafy azy etsy Antsahamanitra
Seho entina ankalazana ny fahadimy taona ny tarika sady amoana ihany koa ny rakikira fahatelo miantso ireo mpankafy izy ireo ho tonga ifampizara fandresena amin'izy ireo. Fiderana lehibe ho fankalazana ny 5e anniversaire. Anatanteraka seho ny fahaefatra ny volana aogositra etsy amin'ny Antsahamanitra ny tarika TDL na True Direction Life. Fotoana namarihana ny fahadimy taona ny tarika. Tao anatin'ny fotoana nijoroany dia nandalo fotoatsaratra sy fanenjena ny tarika saingy mbola mijoro foana. Ny sedra voalohany aloha zany dia ny adya amin'ny maha kristianina. Rehefa kristianina ianao dia misy koa ny contre an'izay. Dia tsy zany fa fanaratsy. Io aloha zany tena hoe sedra goavana. Satria raha mbola hoe kristianina dia tsy maintsy mandalo an'izay ady zay. Dia ao anatin'izay satria ny tena mpitory arakira zany. Mitondra ny hafatra arakira. Ka ianao raha vao hoe mpitory dia misy ady zay. Tsy vitany hoe mitory fotsiny fa na ny mitory eny Kalamanjana ary ny orakoraky ny olona ny esoeson'ny olona dia fa ady lalovany. Dia ohatr'izany koa ny ady lalovanay artista izay mitory avy amin'ny alalan'ny hoe hira rapilazantsara. Misy ady foana tena ady foana isan'andro hatramintsika miresaka izao fa mino fa ho mpandresitsika amin'ny 4 août ao Antsahamanitra manomboka amin'ny 3. Nampitondraina ny lohateny hoe mpandresy foana ny seho ho ataony alahady ho avy izao. Hiavaka tanteraka io fotoana io ary ho feno ny voninahitr'Andriamanitra. Ao anatin'izay 5 taona izay dia be dia be ny zavatra ny lalovana dia amin'ity fotoana Andray mitoraka ity nandresy foana tao anatin'izay dia izay no titre ny albumanay amin'ity. Anisany anamarika ny fotoana ihany koa ny famoahana ny rakikira mpandresy foana izay ahitana hira 10. Io fampisehoana io dia fampisehoana anankiray anatokanay amoahana ny 3e volume. Raha antsika raha natadiditsika dia tamin'ny 1er volume zay nanao concert, 2e volume zay nanao concert, dia amin'ity 3e volume ity io natao hoe concert de promotion amoahana io rakitsary fahatelo io. Tena ady be ny lalovana vao vita io. Zay ny tena dikan'ilay hoe mpandresy foana. No marihana fa efa vonina tanteraka ny tarika hanome ny tsara indrindra avy amin'izy ireo. Efa tena tao anatiny tokoa amin'izao fotoana izao hitantsika tsara fa efa vonimbonina ny TDL hiatrika an'io seho goavana ao Antsahamanitra io. Faniverany kosa any Yemen mpitandron'ny filaminana ampolin'ny mahery no namoiny ainy vokatry ny fanafiana toby miaramila iray tao atsimon'ny Yemen androany. Isan'ireo naratra tamin'izany moa ny manamboninahitra ambony iray tao amin'io toby io. Nilaza ho tompon'antoka tamin'io fanafiana io avy hatrany moa ireo mpioky Otis ao an-toerana. Des dizaines de corps. Niarany fanafiana daroka bomba sy tifitra nabakabaka tamin'ny alalan'ny drone androany toby miaramila Al-Jala tao Aden tanàna iray any atsimon'ny Yemen. Nandritry ny matso nataon'izy ireo no nitrangany io fanafiana io. Raha nitatitra ireo manam-pahefana dia mpitandro filaminana miisa 120 no fantatra fa namony ainy. Isan'ireo naratra tamin'izany manamboninahitra ambony iray tao an-toerana ny jeneraly Monir Al-Fahi. Nilaza ho tompon'antoka tamin'io fanafiana io avy hatrany moa ireo mpioky Otis ary tsy lavitra io toby miaramila voatafika ihany koa no nitrangana fanafiana iray hafa. Fiara voafandrika indray no nipoaka teo akaikin'ny biraon'ny polisy ka nahafatesan'olona 3 ary nandratra olona mahery ny 20. Tsy mbola fantatra treto izay mety ifandraisany ireto trangana fanafiana roa ireto. Samy nikendry ny mpitandro filaminana izay ahitany ireo polisy nofan'ny Emirats Arabes Unis. Isan'ireo ao anatin'ny fivondronana miaramila atariny Arabia Saodita mingorana ireo mpioky Otis eto Yemen nanomboka ny taona 2012. Raha tsy ahivina dia tamin'ny 14 Jolay teo no nisy fanafiana farany teto Aden talohan'ny reto nitranga androany reto. Ankoatr'ireo Otis izay manohitra tanteraka ny fitondrana eto Yemen dia manamtrotraka ihany koa ny vondrona Al-Qaïda sy ny vondrona islamika izay mitombo isatrany any atsimon'ny Yemen. Saika ireto farany avokoa moa no tompon'antoka tamin'ireo fanafiana maro nitranga teto an-toerana tato anatin'ny taona vitsy. Entraînés par les Émirats Arabes Unis qui interviennent contre les rebelles Houthis.
fa ao République démocratique ny Congo kosa indray nitombo iray indray ny olona maty ny Ebola ao RD Congo amin'izao fotoana izao mbola atao amin'ny tanàna ny Goma ihany no fantatra fa namony eny ity farany manome toky hatrany ny mponina ireo manam-pahefana isatsokazy ny ao an-toerana ny amin'ny ifehezana ny tsy hiparta ny valanaretina 18 nahafaty olona iray fandroany indray ny valanaretina Ebola teto Goma tanàn-dehibe aty Atsinana ny République démocratique ny Congo raha ny fantatra ny aliny talata ifo alarobia oravitsy taorian'ny nahatongavany atao amin'ilay ivitoerana manokana hitsaboana ny Ebola no namony ainy ity farany tato anatiny roa tokom-bolana latsaka kely tafakatra roa ireo olona maty ny valanaretina Ebola teto RDC manoloana ity trangy ity dia miezaky ny manome tokantrano ny mponina ireo manam-pahefana isan-tsokajiny eto an-toerana ny amin'ny ifehezana ny tsy hipartahany valanaretina efa nanao ny lisitra ireo ahina ho nifandray akaiky tamin'ireo olona voan'ny Ebola izahay ho nambara ny mpandrindra nasionaly misahana ny ady amin'ny Ebola ho raisina an-tanana ny fanaovam-bakisiny azy ireo ary atao faran'izay aingany efa ho herintaona izao no niata amin'ity valanaretina Ebola ity ny teto RDC efa mahery ny 700 ireo namony ainy tato anatiny izay herintaona izay ankoatra ny fitsaboana ireo marary ny Ebola dia olana iray hafa sedrain'ireo mpitsabo ny fandresendahatra ireo mponina hanao vaksiny sy ny fanentanana azy ireo hanantona hopitaly avy hatrany raha misy soritra aretina miseho mariana fa efa nanaova ny sampandrarany firenena mikambana momba ny fahasalamana na ny OMS fanambarana moa fanatiny ameana raha-pahasalamana iraisam-pirenena ny trangana Ebola amin'izao fotoana izao taorian'ny ilay trangana Ebola voalohany na hafatesana Congolais iray teto Goma ny tapaky ny volana Jolay lasa teo sur les bords du lac Kivu qui est touché. Izay koa aloha no mamarana ny vaovao izay nasongadina ampatsahivina aminao hatrany ireo izay hanarahantsika teo hanomboka ny volana Oktobra ny taom-pianarana 2024 sy 2024 raha navoaka ny foibeparitry ny fiadidina Repoblika sahana ny raharaha politika noho izany tsisy hatrany izany ny fandiniana eo amin'ny ray mpisehatra amin'izany araka ny nambarana ny Premier Ministre lehibe ny gouvernemanta mitohatra angosa ny fikaroany ilay teratany Britannique nitsambikiny hafiteny ambony fiaramanidina tsy mbola hita ny tenany hatramin'izao tsisy kosa ny fanasaziana saingy ajanon'ny polisy izay posy sy sarety tsy manaja ny ora tokony hivezivezeny manomboka izao ary hitantsika teo fa ataorin'ny kanina farany teo dia plalohan'ny barrière Madagasikara maromaro no nahita fanarahana vaovao anisan'izany i Ibrahim Amada no avazana kosa ny toeram-pivarotany Selesy mpivarotra mofo akondro etsy Ambohijadovo ambony mbola ho toizantsika ny fampalalam-baovao aoriana ireto dokam-barotra ireto